Vao teo am-bavahady aho dia nijanona ny fikarantsan'ny farahehan'i Mavo sy ny reniny nipaka tato an-tsofiko. Hay efa nahatazana ahy izy ireo fa izao no revon'ny ondrika ka tsy nahita azy. Nitraka aho nijery ka indro ny fofombadiko nifampisakambana tamin-jatovolahy iray teo am-baravarankely ary reniny kosa ity avy nitsena ahy tamin-kafaliana. Mandroso ianao ry Tavao? Tsy nahandry ny fotoana nomen-drangahinao rariva angaha ianao sa nahare vaovao ka tonga maraina hitsikilo? Tsy misy zavatra afenina akory Andriamatoa fa mandrosoa ianao. Niarahaba azy aho dia nivonon-kandroso tokoa. Kinanjo niarahaba tsy novaliany ary ny varavarana nankaratony. Teo anoloako sady nohidiany avy tao anatiny. Nizaho indray ny akora lavan'izy mianaka fa niniany natao lavareny. Nangitsingitsina ny sofiko. Domelina ny andohako, nipararetra ny molotro. Nijajirika teo anoloan'ny varavarana teo aho, izany tokoa ny hoe mijorojoro tsy mpiambina. Mandehana mody, hoy ny antsoantson'i Mavo, fa misy inona ao intsony moa aty e? Fa tsy ianao akory no tonga niantso ahy tany aminay ankeo? Ataoko inona? Inona no iantsoako anao? Mba mitonatonana, mba ta hahita vaovao angaha angamba ianao fa ka mijere tsara, manarana fo. Aza mandainga hoy aho. Tenako izao no nandre anao nanafatra an'i Neny tao. Hay ve e! Ka raha renao izany ny resakay dia inona indray no alehanao aty? Fa i reninao efa nilaza tamiko fa tsy avelany hankaty intsony ianao ka dia lasa i Dada. Ndeha ary fa velomy ianareo e! Nanao dihy mianotra aho mba hitazana azy ireo teo amin'ny varavarankely nilaharany. Io ilay zatovolahy niatrikatrika tsara nijery ahy. Tovolahy tsara tarehy manifinify bika izay no nitsikitsiky malefaka teo anilan'i Mavo. Soa tokoa ilay izy sady nanao fitafiam-bazaha. Zanak'Iarivo ry Tavao a! hoy ny renin'i Mavo. Aza mialona fa samy manana ny anjarany e! Izaho angaha moa mialona fa nantsoina aho ka tonga nefa rehefa nanidinareo trano indray dia handeha. Ka tsy mba hitazana kely kosa angaha aloha? hoy i Mavo. Manahoana izany bikan-jandrilahinao aty izany? Bikam-bazaha raha jerena ny fomba fitafiny fa bikam-behivavy kosa raha tombanana amin'ny toe-batany. Tsara ihany aloha raha ny endriny ny ivelany fa izato toetrany no toa toa maninona anao? Toa tsy valahara. Naharesy izany izy mianaka ka nikafakafana nanampatra ny vavany. Teny izany! Isaky ny teny indray dia toa kanota iray nianjera tao am-poko. Niraraka ohatra ny havandra ny vava ratsiny ary nisasasasa toa rano vaky. Niezaka hampangina azy ilay tovolahy nefa tsy nahoany. Lasa nisitrika tao an-trano io fa menatr'olona. Izaho kosa niandry teo ihany. Teny andratra ny sofiko rahateo moa no notadiaviko mba hatofoka mandrakizay ka dia nihaino tsara teo afovoan-tokotany teo aho. Niharopotra hatrany izy mianaka. Arakaraka ny nitenenany no nampisondrotra ny rany. Nitsatoka ny mpandalo, vory tsy nahitsoina ny manodidina. Tomefy ny vahoaka teo am-bavahady ary nisy aza efa tafiditra nijoro tao an-damosiko. Ny anareo izao no vavolombelona ray vahoaka, ray olona fa tonga nanitsa-molaly aty aminay tavao. Niempo tampoka aho. Tsy tanako koa ny vavako ka namaly aho. Tonga maka tratra ny vadiko aho ray vahoaka fa io hitanareo io ny trafilahako. Aiza izy izany? Hoy ny olona. Asehoy io hitanay e! Tratran'ny lehilahy marina fa aza mialana hoy ny tovolahy. Ela nanosihosena ilay ity fa tano amin'izay a! Gina tsy nahateny intsony izy mianaka ka lasa koa ny sitribelona tao. Ny resaky ny olona no tena nanimba ahy. Lasa foana teo fa tsy tsindriko intsony ny foko. Niverina nankeo am-baravarana aho, noboanako ny varavarambe. Nanaparako ny heriko teo ka nipitika toy ny tsy nisy ny hidiny. Nifitroka niakatra niakatra aho kanjo nihidy teo anoloako indray ny varavaran'efitra. Voay! hoy aho. Izay isika tsy hahazaka ny lambantsika anio. Niantsoantso vonjeo izy telo mianaka fa akora lava kosa no nasetrin'ny olona izany. Terero goay be ah! Avoay aty le tsy ho jerenay ah! Main'ny afo natsangany ireo e! Zany hono ve ka mba lehilahy e! Ta hanani-bohitr'olona ka malaky miantso vonjeo. Tapero ny ainy le ty e! Injao izy telo mianaka fa mibata entana sy manisakisaka izay azony natohana ny varavaran'efitra. Navelako aloha hanampy hidin-trano tao. Hum! Fampijaliana hafakely ity, hoy ny eritreritro. Toa ratsy izany manao valifaty nefa raha tsy anarina amin'ny hadalany ny adala dia mihevitra ho hendry izy. Tsy tena nisy hidiny anefa ilay varavarana fa tohana fotsiny ka nony nipiriko kely mafimafy ny varav- mafimafy dia iny fa nitosika moramora tery afovoan-trano ny entana toa natohany azy. Saika torany eo nahita azy telo mianaka nipitsa tery an-joro firarazana. Avoahy amin'izay raha tena elah fampitana amiko ity sarimbavy ity hoy ny fitreroko. Tandremo ny fihetsikao ry Davao fa zanak'Iarivo anie io e! Ary mba zana-jovy ao Arivo ao hono ity ity voa voaramadina ivelany itony. Toa tsy valahara maka vadin'olona. Nohatoniko ilay tovolahy dia nosarihako tamin'ny sandriny. Nifompona izy fa tsy nampoiziny hono voafitaka izy. Ary nibabababa teo fa tsy androa tsy andro telo intsony. Kepoka izy mianaka fa nantenaina tsy azo ny an-tanam-botsitra. Aza elanao izy fa diso ianao raha manary azy amin'izao. Mivoaha aloha hanao sonia ao an-tokotany fa miandry anao ny vahoaka. Ekeo ny nahatratrarako anao eo anatrehan'ny olona rehetra dia ho tsofiko rano ho anao i Mavo. Aoka re, hoy ilay tovolahy, aza dia manisy ratsy ahy ianao fa tena voafitaka marina aho e! Mivoaha ry Mavo, hoy aho, sady avy aho nisintona azy. Tahaka ny tsintsina no sakelehako azy tamin'ny sandriko havia, ary ny sandriko havanana kosa nitaritarika an'ilay tovolahy hidina ny tohatra. Natsipiko tao anaty vahoaka izy roa. Akora lava saiky tsy nisy farany ny nandraisan'ny olona azy. Nangenangena foana teo izy ireo. Voatemitra manodidina rahateo koa moa ka tsy afa-nihetsika. Reniny foana no nivavavava teo am-baravarankely. Sao mba tsy rariny lahy izao? Todin'aina ange ka aina e! Mieritrereta ihany ianao Rakotovao fa mpihavana anie isika e! Aza dia mahavanon-doza toy io. Nitodika tany aminy aho sady niteny hoe, Mangina ianao fa fantatro ny ataoko e! Toy ny sifotra nalan-doha izy nahita mivandravandra, ary tsy sahy nampitranga ny lohany akory fa nieboka tao an'efitra tao. Ahoana no atao amin'ireto? hoy aho tamin'ny ray aman-dreny vory teo. Atao ahoana moa izy leroa fa alefao aho. Ravao ny olona. Tsy izaho tompoko no namory ny vahoaka fa izy, ka dia izy no handrava azy. Misaotra anareo ray aman-dreny aho fa nihazona ny sandriko tsy hanisy ratsy olona, tsy hanisy ratsy olona ianareo. Iny aho dia lasa tsy nieriko intsony. Noravan'ny ray aman-dreny koa ny olona ka samy fiahaka namonjy ny lahasany. Izy roa kely hono sisa tavela teo. Notarihin'i Mavo hiditra ny trano hono ilay zanak'Iarivo fa nikifika ary nimoana tsy tana intsony. Toa i Mavo irery, nangezaheza teo. Diso paika ka matim-bela.